Asan'ny Maizina. Andiany faharoa. Nosoratany Razanabary Voangilalao Joséphine. Ovelomin'ny Vantsoa. Ony Miajanirina. Anjarliva. Saloy. Fredline. Miaraka amin'ny Arliva. Le Mec. Tahina Nantenaina. Ary ny Rina Rochelle. Tovy Razana Mamonjy no nandray feo. Anjarliva ny nanantotosa. Andro fasivy. Mystère miampy mystère ty. Ary andraso hoe ohatrany misy kitapoko itsy ambany itsy. Kitapo fianarana izany. Anizy ty andrasosokafako. Ka efatrano ato misy analana Yolande. Zay ny soratra aminy. Yolande. Mitovy amin'ny anaran'ilay zanak'i Monsieur Sylvain. Ary sao dia mba andraso isavaiko ihany. Sao dia misy carnet de correspondance ato. Titiko eny misy. Tsara vitana. Ary alozika fanaikana. Io ny anarany. Rahelon'Or Yolande. Ray aman-dreny Randrianarison Sylvain sy Rahelon'Oro Sendrasoa. Oay, tena izy. Tena ilany io solo io. Zay vao hita ny marina fa Madame Viviane zany le olona nakazy ankeriny tany Anosy Be taona lasa zay. Vehivavy tsy vanina. Andaso asehoka ny solo ty raha tadidiny. Solo. Solo. Voy kely aloha ty vetivety. Fa misy tadiavanao ananga? Solo. Jereo tsara reto kitapo sy kahe reto. Fa jereo ty carnet de correspondance ty. Misy ny sarinao ty. Dia misy ny anaranao koa. Rahelon'Or Yolande. Landy. Landy zany ny tena anaranao fa tsy izy solo. Ary vehivavy ianao. Fa tsy azoko. Fa inona no meno Madame Viviane anao na tonga anao very tadidy ohatran'izao e? Tsy fantatro. Tsy fantatro e. Tadidio fa metrahako tanana ianao. Tadidio amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Tadidio. Tadidio. Trano tadidiko. Dada. Vonjeo ae. Vonjeo fa nisy nanendaka. Fa iza aho tery mody mody any eny Andriamanitra. Mihetsika be raha amizay. Mihetsika tamin'ilay vavaka nataoko teo. Tempa madama zay tonga izay. Solo. Lasa fa idio ny trano Andreo no teniteny madama momba an'ilay teo ianao Ho avy ny andro raha mbola misy kosa ao Andriamanitra zao dia hipoitra ny marina rehetra sy ny hafatsika eto. Fa mivavah mafy Zany Zay fa lasa averiko ny toerana aloha reto. Aza tonoana ny vavaka any Nahoana ary le Mademoiselle Olive zay
ohatrany tsy tazatazako mipotra mihitsy. Le madama nefa ohatry ny hitako indray mandeha nandeha fiara niakatra teny atsina teny Ambodivoana. Inona ary ny antony andanganiny madama iny koa fa hoe ety amin'ny misionera izy no mipetraka. Mividy akoso ronono le karany taty indray mandeha zay. Dia nilaza izy fa tsy salama ny vadiny. Dia niteny azy hoe ndao hivavahana ho tsaboana ato rehefa mandalo mopera Jeremia fa testa be sy ny anjony izy. Dia iny moa lasa ary tsy miverina tetỳ intsony. Ponina tetỳ Antsasony lalàna fa mpanompo sampy be. Manompo zavatra iny andavabato ny madama iny. Ary zafikely izany razafy-mirana mipetraka tao voatraly izany. Izay maty teo amin'ny 500 taona ny tao. Mahagaga. Sa ve hoe alehako eny? Andasy fa raha mbola tsy hitako ato anatin'ny 3 andro dia alehako any mihitsy rangaha. Tsy hay tsony manko izay zava-misy ao. Solo, avy manampy amam-pandro avazo. Io Oliva indray manadio ny tokotany manodidina. Ataovy madio tsara daholo a. Soroana trano bozaka manodidina dia dorana ao anatin'io lavaka be io. Tsy mety anam-bahiny mantsika fa hanatanteraka sorombe amin'ny fenomanana. Tsy aina ho avy ihany izy na ahoana fa diovy aloha. Ohatray, fa inona mbola mampy anahana ndreto vendrandreto e? Malaky solo sa voafelaka ao a? Eny madama. Tsy misy ilana anty mihitsy fa midorororo matsiravina. Atao sorona angamba mety aminao. Andriamanitro. Ary inona koa no mbola mampy anahana anty Oliva? Voany aretina vanaka sa ninana taimborondolo fa atao mivandravandra mampatahotra zato izy. Lasa atao izay saiko atao a. Eny madama. Manompo maso aty amiko Solo. Matahotra mangovitra be izy. Tena sany ty madama ty tokoa no manatanteraka n'izany teny izany a. Atao misorona ho ny Solo. Tsy kosa, tsy avelako kosa aloha e. Na ataoko sorona mba amin'ny tena kokoa aza. Tsy maintsy avotako Solo. Tena romodromotra mihitsy madama tato ato. Tsy mety daholo angamba ny zavatra nataony. Dia izay no mahatezitra azy ohatran'izao. Tena valaka. Tena tsemboka mihitsy. Ben'izay tokotany diovina re zao. Soa aloha fa efa zatra amin'ny tany angady any aminay e. Maheresy indry Oliva. Fa ny atatsinana trano sisa dia izay. Ny auto kelikely ihany fa vaky sy bozaka fotsinika. Ary ravarava ny tamboka azy atatsinana anato izany a. Feno lavadavaka kely. Andraso e. Tena lavaka omby totondry anankiroa mihitsy zao. Oay. Sady mahatazana ny aty ambany atsinanana kay raha mitsikilo eto. Iny tazako iny zao a. Tanimbary. Dia lalana miakatra eny amin'ny misionera. Raha mba lehibe mantsy ty lavako ty a. Andraso aloha. Ary raha lehibe azoko moa io e. Ataoko atonina ny vatako. Za tsy dia matavy. Nefa ahoana ny fomba novako azy. Oherina amin'ny angady ve? Dia raha hita madama babangona be fitiahoana. Za tampenana bainga ihany e. Io koa ve otsikariny.
Zahay rangano andeha ataoko fa efa lohalika teny ranombary avitraina zao andraso andramako ambio atombo. Misy manota fady mihitsy ato. Miamarary ny zanako. Solo ahoana izay madama? Ndananga lo rano mafana any ambany vazo. Ainga ny ty fa tsy loazany ty misy atreo e. Eny madama. Mangina ok'izay ny zanako. Orikala solo malemy ty aiza ihany e? Tsy mbola misy rano mafana madama. Zao vao mandrehatra afo io oliva dia Maninona? Fa maninona zao vao mandrehatra afo rikala oliva? Mbola namita an'le fanadiovana tokotany manodidina madama. Poso! Avelo zany fa marary ny zanako. Ary manota fady mihitsy ty anisany matoa marary ohatr'izao zanako Maninona ny raisina havozina akanjoko ohatran'izao madama? Ary toro vitinao ny akanjoko e. Tony mihitsy. Ay mbola miambozona tony atatranoko ato ihany. Tsy efa anteny moa za. Any anaty afo ny mety ampony. Sy madama aza dorana saplesy ny mety amiko. Mbola mamaly ihany tena. Tsy efa anteny afa fady andrena ato antranoko. Fady andreny no fitsaboana ataoko. Atao tena fananiana. Le ambovavy ty. Matary madama. Inona koa ny atena? Avelao re izy. Avelao izy. Madama ratsy fanahy. Maninona tsara? Ratsy fanahy. Sady mpandainga. Vehivavy efa tsy lehilahy. Vehivavy efa tsy lehilahy. Mangina ny vavany ty. Aza finoana ohatran'izao izy madama. Aza ataonao vakira ohatran'izao ny vavany. Aza finoana fa tsy izy. Mitady zany tena. Vonoy faty fa misy Andriamanitra mitsara aho. Vonoy. Neny ody ahy atero ahy neny Asa maika efa tsy ho ela dia atao soro ny tenisandro reo. Eno zany. Andro sisa no isaina dia atao veloma ny tany. Se tsy misy tafavoaka velolato. Tsy misy. Taloha tsy mandohalika tao anakianao. Tsy misy miafina aminao ny zavatra mitranga eto. Aza vela ho vira firay ny ratsy fanahy reto zanakao. Aseho ny herinao rehetra tompo. Anjiro ny tananao mahery amonjy anay. Matoko somana tena hatramin'ny farany. Fa hanafaka anay eo ambany vahoana ny Satana ianao. Dia omeo hery solo haharitra hatramin'ny farany. Dia mba hivoaka mpandraisy toanao. Amen. Efa lehibe tsara ntonina ny fatatenako le lavaka ao amin'ny tamboho aho. Miandry amin'ny matamata hivoaka ny fotsiny sisa dia andeha hitsorika eny misionera. Anatitra taratasy amin'ny misy tanjona omena misy Sylvain mba ho avy hamonjy anay. Enganeka tsy ho tara loatra Andriamanitra. Raha afaka pitso ny fenomanana natanterantsika sorona lehibe any Andosika ka miomana tsara nareo roa. Midio raha pitso dia mihidy ao an'efitranonareo. Tsy misy mahazo mivoaka tsony
Ahoana madama? Ahoany amin'ny ahoany e? Tsy mazava be nga zany teniko zany. Soron-dehibe any Andosika raha pitso feno manana. Eno? Dia inona no atao sorona? Iza hoe raha iteny. Matahotra mipararetra nga zato raha oliva. Ndray aminareo roa mazava loatra. Ah? Mbola hijery skidy na ianao na isolo. Ary lasa fa tsy... Ory madama. Inona? Fa maninona re izay ny ataonao an'izany e? Hiasa nge ny fanarahantsika madama e, izay ny andehanako aty anao. Ka zany ny tiako dia aninona e? Mila sorona mba hasitrana ny zanako marary sy ahazoko harena. Sorona lehibe alatsa-drà dia olombelona zany. Ndray ro madama. Raha pitso misasakalina, andro feno manana ny amin'ny vato-be any Andosika. Ano miandry atsika raha biby fa tsy mandalo aty fotsiny. Raha biby? Omby hiasy mpanampy azy andrikala. Zany efa miteny aminao madama, fa tsy hasitrana ny zanakao ny fanaovana ho an'izao Maninona? Zany e. Madama, mivavaka mahasitrana ny zanakao dia tsaboina any amin'ny hopitaly fa tsy zao von'olona sy asan-devolo izao. Zany vavany ty sy fahasahiny ty. Maty koa tena raha zany foko zany no pariko Saingy tsy azo ratraina kasi tanana tsony mantsy ny olona atao sorony. Eny e, azonao atao izay rehetra tianao atao anay satria tsy mana-tsafidy ary tena sy afaka mitsoaka moa zaiko. Saingy tadio madama, fa misy todiny dralatsaka. Ary anadinan'Andriamanitra anao zany. Mangina ho vavatena. Tsy tena no mibaiko eo amin'izay tiako atao. Tsy misy zavatra fantatry tena na ohatry ny silako azy. Dokotera zany tsy mila an'izany zay. Tsy mila fanafody-mbazaha, azo. Zay ihany ny dokotera ny tena anay. Ny anay efa lova manaraka tsy azo avelo io. Zany reny be anay mipetraka tato zany lazaiko an'ity fa nahavita zavatra tsy takatry ny saina. Ary lasa ho mandeha ihany fa nany mijery an'ity aza mahatsiravina. Samy mamaly valitsy. Asan'ny maizina. Andiany faharoa. Nosoratany Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelominy Vantsoa. Ony Miajanirina. Anjarliva. Saloy. Fredline. Niaraka tamin'ny Arliva. Lemay. Tahina Nantenaina. Ary ny Rina Rochelle. Tovy Razana Mamonjy no nandray feo. Anjarliva ny nanantotosa. Mbola itoy